Tiako tenena le fijerena an'le tanora. Ohatra ray zany a, misy nahavita briky tamin'ny alalan'ny tany mena, mafy noho ny tany manga, mpianatra teknika. Tsisy mijery zany. Professeur, tsy tadidiko ny anarana, mahavita cinquième génération amin'ny énergie a, malagasy zany a, amerikanina maka anazy. Catalyseur anankidimy na ampiasain'izany olona zany, ny zarain'ny codeny amin'olona anankidimy samy hafa, satria raha sanatria misy manao otage izy a, de tsy ho tratra mihitsy le code. De zany ve de tsy arovan'ny fanjakana? Tiako tenenina zany hoe tena le tanora ve ny tena olana, sa le rafi-pampianarana sy tsy fijerevana an'le tanora, fa loham-bizina fotsiny no mandeha eto an-tanàna? Apetraka amintsika koa zany fanontaniana zany, fa le tanora mihitsy ve ny tena tsy vanona? Tsika ve miteraka vorondolo nefa atao ohatran'ny voromanga ihany zany malagasy zany? Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Miarahaba anao. Salama tompoko. Iza le miantso ary? Iza azafady? De aiza tsy izy ary? Tanora tompoko no avy firenena moa le izy teo. Eo avy firenena ve ny tanora? Ie, tena ho avin'ny firenena marina ve ireo tanorantsika ireo, satria izany manko ambety tenintsika foana mihitsy? Eny e, no avy firenena moa zany moa ve i antitra indray ve no avy firenena fa tsy ny tanora moa? Fa eo amin'le tanora mihitsy zany no efa tsy efa ataon'le fiainana, efa tsy efa manaonao foana e. De zay ny tsy hanana, satria raha ohatra zao hoe omenao école zao izy hoe ndeha hianatra, de lasa izy tsy mianatra izy, fa lasa izy mandeha mirevy, miloka, mandehandeha fotsiny fa tsy mianatra. De lasa ohatrany hoe le ray aman-dreny lasa voafitaka, lasa ohatrany hoe le ray aman-dreny no mijaly. Le foto-pisaina le tanora am'izao zany efa tena manahirana mihitsiny. De ohatrany hoe amiko zany izy aloha, ohatrany ny asiako fampihomezana kely, ohatrany hoe zaza mbola any an-kibon-dreniny angamba no avy amin'ny firenena fa tsy ny tanora. Tsy ilay tanora amin'izao resahantsika. Ka zao koa manko tsy mena-tsiny koa nefa ry zareo, satria amin'izao zao a, na amin'ny toe-piaina amin'ny ny fianarana amin'izao a, raha vao tsy manam-bola ianao dia tsy mahazo diplôme. De ohatrany hoe na hianatra ary izy dia leo koa angambany izy no tena marina, de lasa manaonao foana e. De tsy hita hoe ifanomezan-tsiny le izy zany hoe anina, fa no avy amin'ny firenena moa izy fa ny tanora foana, fa tsisy antitra hitoetra amin'ny hazo bovoka be raha ohatra hoe antitra indray no avy amin'ny firenena. Zay angamba ny hevitro, fa de misaotra tompoko. Eny tompoko, ka zay le izy ny hoe tena ho avin'ny firenena marina ve le tanorantsika amin'izao ireo? Ireo tanorantsika amin'izao ireo aloha no resahana hoe tena ho avin'ny firenena ve? Fa raha zao zava-misy zao aloha, ataoko angambany hoe samy manana ny hevitra ijoroany tsirairay avy a, samy manana ny mety hoe fomba fijeriny ihany koa, fa toy ilay vazivazin'ny namantsika ty hoe ilay zaza angamba ny mety hoe ho avin'ny firenena rahatrizay ihany irina any. Fa raha amin'izao fiainanantsika izao aloha, henjana be nge reto amin'ny tanàna e. Izay mbola ametrahako fanontaniana manaraka indray ny mahakasika ilay hoe isika ve, ianareo ve, ireo izay mianatra rehetrarehetra ireo a, mianatra mba hahay sa mianatra mba hahazo diplôma? Averiko kely izy hoe isika ve, ireo tanora mbola mianatra ireo a, mianatra mba hahay sa mianatra hahazo diplôma? Mbola fanontaniana manaraka indray iny a, ho apetrakitsika eny fotsiny iny aloha, de samy mamaly any an-tokantrano any a, fa amin'ny fotoana mampety azy a, mbola hoentintsika ataontsika loha hevitra ihany mahakasika an'izay, satria be da be ihany koa ny seha-panabeazana ankehitriny izay tena efa mitotongana tanteraka, tsy misy ny fahaizana voaray, tsy misy ny fahaizana ampita, tsy misy ny fanabeazana intsony, fa ny tompon-tsekoly a mila vola, ny tanora mianatra mila diplôma. Ndao ary atohizantsika ny antso manaraka. Didier ihany avy aty Ambohimiadana, mba mangataka hira eny tompoko voaray zoky Didier. Raha ny amin'izao fitondrany izao aloha. Miarahaba tompoko. Eny tompoko. Eny tompoko, miarahaba anao. Iza le miantso ary? Avy aty Ambatomaro. Resaka tanora le lohahevitra, dia saika hiteny kely aho. Misy fomba fitenintsika malagasy izay moa hoe ny hazo ny vankolakana, ny tanin'andrino ny tsara. Raha ny situation iainan'ny firenena, ny fiarahamonina, hita hatraiza hatraiza izany, hita hoe na le mpitarika ary, na le mpitarika aloha zao, na zava-misy amin'izao dia na le mpitarika ary tanora. Ny hoe mpitaratra zany, satria zay mihitsy ny zavatra, zay ny zavatra rehetra. Ny zava-misy nefa na le mpitarika tanora lasa ohatran'ny hoe mampivarilavo ny tanora angamba. Satria na le tanora anie mahatsapa hoe ohatran'ny hoe tratran'ny déception e. Ohatran'ny tsisy ho avy mamiratra intsony ny aminazy raha ny zava-misy amin'ny tany sy ny firenena izao no jerena. Allô? Eny tompoko, mihaino tsara anao. Noho izany dia ohatran'ny hoe ara-dalàna angamba no izy raha izao situation izao. Amiko izy ara-dalàna aloha, mety hiadalako ny tanora, mety hanaonao foana satria efa tsy eo intsony ilay fanantenana. Potika tanteraka ilay ho avin'ilay tanora. Ny mpanabe dia tokony hanabe miaina amin'ny halatra, miaina amin'ny fanondranana zavatra maro, fantatry ny tanora izany. Dia mety kivy ny tanora. Sady natao hitarika izy nefa tsy mitarika amin'ny lalana tsara. Ahoana moa? Lasa logique ilay zavatra. Dikan'izany mila fiovana tena lehibe tena lehibe tena lehibe miainga avy any ambony indrindra. Izay ilay teneniko hoe ny biby tsisy lohany tsy handeha mihitsy. Izay angamba no hitako hoe zava-dehibe mety raha mahatsara an'izay, raha mahatsapa an'izany ny tsirairay hatrany an-tokantrano dia mety hisy fiovana ihany. Eny ary, mankasitraka. Mankasitraka, misaotra tompoko ô, mankasitraka anareo. Ato anatin'ny pejy Facebook kosa ho an'izay mikirakira an'izay jereo ny pejy Tahiry Solomanampisoa dia afaka maneho hevitra ao ihany koa ianareo a. Avy any amin'ny Nanta Nantenaina, mety ho avin'ny firenena tokoa ny tanora raha tsy mandeha amin'ny lalan-diso sy manao ny marina hatrany. Izay na ny mba hevitry Tahiry a. Avy any amin'ny Mendrika Miahy, tsy misy ambara be amin'ilay lohahevitra za hozy izy fa mba manao kokoa kely ho an'ireto namako ireto a. Nirintsoa Nathalie, Mamy Fatra, Fitia Sariaka, Tahiry Solomanampisoa, dia za koa mba ataovy kokoa mamy be ao zay fa misaotra Tahiry a, dia mazotoa e. Dia tsy izay ihany aloha izay famakiana ny hafatra izay aloha. Raha ny amin'izao fitondrana izao aloha Tahiry dia tsy mba ho avin'ity firenena ity mihitsy ny tanora. Ny antony mantsy a dia miaina amin'ny kolikoly, sady matim-bola sy matin-kanina ary kamo tsy miezaka mihitsy ka miteraka toe-tsaina hangalatra izay manabotry ny firenentsika. Manaraka indray ary an, raha ny tena marina Tahiry dia tena tokony ho avin'ny firenena ny tanora saingy iniana potehana ny fahatanorany sy ny hoaviny raha tsy tapaka teo ny somaisinao fa nankaiza kay ny tohina azafady. Manaraka kosa indray amin'ny tsy ho avin'ny firenena mihitsy aloha ny tanora amin'izao raha io mpitondra io no jerena e. Manaraka indray ary Rajo ety Anamontana, tanora tsy mandray andraikitra nefa midongy toerana sady tsy mahavita ny maha be problème. Sao dia mba tsy, sao dia mba hafa mihitsy indray koa ary ny andraisanareo an'ilay lohahevitra. Tsy ho avin'ny firenena na oviana na oviana ny tanora raha tsy voafehy ny zava-mahadomelina sy ny forongony. avy aty Bypass ihany. Mba mila torohevitra za hozy izy manana olon-tiana dia bevohoka za ankehitriny nefa lazainy fa tsy anaza nefa za tsy nanana olon-tiana raha tsy izy ka mba mila torohevitra ka rehefa fantatrao hoe izy dia hamarino e, hamarino teneno izy ah zanakao io hoe fa mitady handositra adidy izy manao an'izany fa zao koa nefany ty zany zavatra teneniko foana ty hoe Io zavatra io an, anisan'ny mateti-pitranga foana moa le izy hoe rehefa hanao azy maikamaika ery ohatran'ireny tsy ho faty ireny, rehefa vita amin'izay inona toa mifanilikilika etsy sy eroa, de ohatr'izao ny vokany, de ny mampalahelo am'le izy de zao, raisiko any aloha ny antso, ein tapaka, ny mampalahelo am'le izy de zao an. Mandeha ny fotoana, mandeha ny fotoana, de ho avy am'zay zany eo aoriana kely eo. Miarahaba tompoko. Salama Tahiry e. Eny tompoko miarahaba anao. Ah, zay vao mba niatra izay avy aty Amantsijo aty ihany. Eny tompoko ndeha za tsy izy ary. Ah, mahafinaritra le lohahevitra hoe ho avin'ny firenena tokoa ve le tanora. Le tanora zany Tahiry miankina amin'ny avy ao amin'ny ankohonana aloha voalohany indrindra ao amin'ilay fanabeazana. Dia miala avy ao amin'ilay fanabeazana ilay izy an, hita ao anivon'ny fiaraha-monina raha vao taiza ara-kolontsaina. Kanefa le tanora eto amintsika konko ny tena marina na ohatra aza ho avin'ilay firenena. Indraindray izany ilay izy rehefa tenentina hoe iny ilay tanora fa ny namiratra amin'ny zavatra ataony ohatra hoe any amin'ny resaka baolina kitra izany dia lasa vidian'ny vazaha ilay fahaizana. Dia eo amin'izay tsika manomboka mihanahana fotsiny tsika hoe ahoana ary izany no tena tanora tokony hampivoatra an'ilay klibantsika nefa lasa vidian'ny any ivelany ilay izy. Dia ohatr'izay konkoa tsika raha ao amin'ny resaka hoe informatika koa tsika izany vao manomboka miha mahay dia lasa any ivelany. Tsisy mihazona an'le maha malagasy antsika izany tsika fa le any ivelany no ohatran'ny hoe hangalam-tahaka ve sa hoe ahoana le tena ho avin'le tanora. Dia ankoatran'izay zavatra izay izany raha mbola ireo zavatra hita eny anelakelan-trano maro ireo ohatra hoe toaka gasy, laoka,. Rongony, ireny no mbola misy dia tsy ho avin'ny firenena n'oviana n'oviana mihitsy ilay tanora. Dia ny lafiny anankiray konko zany ohatran'ny hoe mba hisorana ihany konko zany ny ao an-danitra amin'ilay hoe ilay cyclone naika nandalo taty amintsika mba lasa any Mayotte. Mety tena zany raha milaza an'izany a, fa eo amin'ilay fetin'ny krismasy zany ohatran'ny hoe mba navahana zany ity Madagasikara antsika ity tahiry a. Indrindra fa amin'ireo poteau boboka be da be ireo angamba dia asa izay zavatra nahazo teto raha iny zavatra iny no nitontona teto dia mankasitraka zany dia mba mampahery an'ireo izay manana fianakaviana any Mayotte zany tahiry a dia mirary soa e. Eny tompoko, mirary soa anao ihany koa. Misaotra tompoko. 032 11 62 80, 033 14 62 80, 034 14 62 80 ny pejy Facebook Antahiry Solomanampisoa. Miarahaba tompoko. Allô, salama. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Aza viteny manarina ihany. Eny tompoko. Tanora ve no avin'ny firenena? Raha ny mahatanora ny tanora dia araka izany filazana azy izany dia normal zany, ara-dalàna raha hoe ny tanora no avin'ny firenena satria génération mandimby génération. Fa ny tena fanontaniana tena olana anie dia izao e, io aloha zany raha io tanora io no resahana, io nge mifototra any amin'ny fanabeazana io e. Efa be dia be ny namana rehetrarehetra miteny hoe ny resaka éducation eto an-tanàna ange efa tsy milamina e. Dia izay no mahatonga antsika ohatran'ny hoe tady very fanahy mbola velona. Satria ny tena olana eto amintsika amin'izany amin'izao raha ny tena fahitana azy, lasa, miala tsiny amin'ity fitenenana ity fa lasa loham-bizina zany ny zavatra misy eto e. Loham-bizina. Tsy mamboly vary ny mamaika fa artemisia. Ohatrohatran'izany lohana bizina zany ny tena mandeha dia mitrano manapaka bois de rose maika fa tsy mamboly ala, tsy mamboly hazo. Dia ohatrohatran'izay ilay izy. Dia ny faharoa, misy tanora tena olom-banona, misy tanora tena mahay. Misy niteneniko teto ary mbola ho tohizako kely ilay izy namana Tahiry. Allô? Eny tompoko. Tovolahy kely io a, varotra billet tato an-trano izy zany fa hanao soutenance. Zay mantsy le notantaraiko tamin'iny. Dia hozy hoe hijery ny soutenance an'lah hoa za. Ok, dia nalaiko le billet dia hozy hoe le kaiky novidiny namidiny tamin'izay namidiny 1000 ariary. Dia hozy hoe le kaiky hoa ame olona any amidio le kaiky fa le billet no payeko. Dia na auto générateur zany tompoko a. Dia eto zany le hoe le tanora mihitsy ve zany tsy vanona sa ahoana le fanabeazana? Gaga tany nanatrika ny soutenance, mandeha générateur io a, nasiana ampoule teo a, mirehatra io, tsisy ninoninona zany fa miveloma tamin'ny batterie dia mandeha ho azy. Zao zany zazalahy tovolahy zany mbola tsy ampy 20 taona nalainy orinasa mamatsy ny Jirama amin'izao fotoana izao a, contrat 6 ans. Dia diso ve zany zao le tanora satria mivarotra amin'ny fahaizany na tsy maintsy nandeha izy a, 6 taona be zao tompoko ny contrat an'le izy. Io Einstein, Albert Einstein no niteny tamin'ny mpianany tamin'izany fotoana tamin'ny 1800 hoe ho vita io zavatra io fa tsy amin'izao fotoana izao. Malagasy zany teneniko zany. Dia ny tiako tenena le fijerena an'le tanora, ohatra ray zany a, misy nahavita briky tamin'ny alalan'ny tany mena mafy noho ny tany manga, mpianatra teknika. Tsisy mijery zany. Professeur tsy tadidiko ny anarany, mahavita cinquième génération amin'ny énergie, malagasy zany a, amerikanina maka anazy. Catalyseur anankidimy no ampiasain'izany olona izany, ny zarainy codeny amin'olona anankidimy samy hafa satria raha sanatria misy manao otage izy a, dia tsy ho tratra mihitsy le code. Dia zany ve dia tsy arovan'ny fanjakana? Tiako tenenina zany hoe tena le tanora ve ny tena olana sa le rafi-pampianarana sy tsy fijerevana an'le tanora fa loham-bizina fotsiny no mandeha eto an-tanàna? Apetraka amintsika koa zany fanontaniana izany fa le tanora mihitsy ve no tena tsy vanona? Tsika ve miteraka vorondolo nefa atao ohatran'ny voromanga ihany zany malagasy zany? Mankasitraka tompoko. Misaotra tompoko. Ndao ary tohizantsika any aloha izay famakirany avatra izay. Any amin'ny resaka ara-pitiavana ny aty aminay izao, ny vehivavy vao feno 18 taona izy dia alefan'ny mama manambady sahady a. Izay mba vaovao misy aty aminay Ambohi. Dia tapaka teo ilay sms rajo ety anamontany e. Tanora tsy mandray andraikitra nefa midongy toerana, efa voavaky teo ty ry namako a. Misy aloha dia tena zany e, fa ny sasany dia kamo dia tsy azo antenaina mihitsy. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Eny tompoko, iza ilay miantso ary? Joseph. Eny tompoko. Momba an'le lohevitrao, ny tanora raha amin'ny lafiny indray dia tena tokony ho rehareha ny firenena. Izahay tamin'ny andronay tamin'ny taona 72 dia nahasahy nilanja sorabaventy nandalo ny. Araben'ny fahaleovantena Mialy Ratsiraka. Tanora izay tamin'izany. Fa ilay tanora amin'izao fotoana very any amin'ny filahana, rongony, fiainana mirendrarendra fotsiny e. Amin'ny hoe mandroso nefa mandroso ho any amin'ny fampandrosoana, fanomezan-danja ny asan'ny devoly. Izany no asan'ny tanora eto amintsika amin'izao fotoana ny ankabetsahany ka mampalahelo. Izao mahazo ny firenentsika izao anie asan'ny devoly e! Satria nahoana moa? Manao fianianana ny filoham-pirenena nefa ny miala amin'ny baiboly, tsy misy baiboly. Anefa ny avy eo rehefa mba rehefa mikabary milaza fa miantso an'Andriamanitra. Mila manaja lalàna ny mpitondra antsika, mila miverina amin'Andriamanitra. Mila matahotra an'Andriamanitra fa ny fatahorana an'Andriamanitra no fiandoham-pahendrena. Fitenin'ny Baiboly izany. Misaotra tompoko. Mankasitraka ary. 032 11 62 80 034 14 62 80 034 14 62 80 izay laharana fandremitra mifantina. Aha, Ambato Milona mila fananarana be ny tanora ety e. Fa maninona ny tanora any Ambatomolona any? Manaraka kosa indray aho mba handefa fisaorana kely a. Misaotra ilay mpanampy an'ilay mpamily kofy androany tokony ho tamin'ny 9 ora ka hatramin'ny 10 maraina iny fa tena manaja mpandeha izy a, na tamin'ny fiteny na fihetsika. Za tena tsy naharitra dia nankasitraka azy teny eo a. Ianaro izay nataon'ny mpanampy ny mpamily rehetra fa tena soa fianatra Aty Alakamisy ny Fenoarivo Tahiry misaotra mamaky ny sms Top Radio ihany mankasitraka indrindra mba handefa fisaorana kely eny tompoko efa voavaky ireny fisaorana hoe lalaina namana vaovao avy aty Itaosy raha ny amiko a izahay no tokony ho avin'ity firenentsika ity nefa indrisy ankehitriny fa mampalahelo fa ny tapaka teo ilay sms-nao sa ato ny tohiny. Fa ny mivarilavo amin'ny karazana ditra no betsaka nefa kosa maro aminay tsy afaka miasa sy mianatra dia mety izay koa ngamba no mety hoe mampivaralila an'izy ireo. Misaotra Tahiry a, mankasitraka anao e. Ah, tokony tsy atao ankatso ny anarana katso a, fa mikatso araka izany ny tanora izay mandrato fianarana eny. Ie, Thierry avy aty Anosy be ihany. Marina fa amin'ny tanora no avin'ny firenena fa amin'izao tsy izany intsony f'efa tanora mivarina kajy e. Dia mba hanao coucou kely ho an'i Eric an, dia Baina sy Joël. Merci Tahiry fa milay rangahy nareo an. Enao koa milay raha tsy miova e. Sarotra ny hilaza fa ho avin'ny firenena amin'ny tanora satria akasarotina ny fiainana dia tsy manana fahafahana. Mhm. Miarahaba tompoko. Aleo miverina kely aho namana Tahiry. Eny tompoko. Ohatran'ny hoe tiako tsindriana kely ilay zavatra noresahako teo mahakasika an'ilay hoe io koa izany ilay hoe tamberina andraikitra e. Ilay ilay olona ilay ankizy ilay manao soutenance na any amin'ny polytechnique sy ny sisa ireny izany. Dia eo izany ilay président du jury sy ny karaza sy ny encadreur sy ny sisa fa misy solontena avy any amin'ny ministera manatrika an'ilay izy eo. Dia ireny ve hoa izany mba manao tatitra any amin'ny ministera hoe nisy zavatra ohatran'izao hitanay tary a, tena avy amin'ilay ankizy mikaroka, ohatrohatran'izany izany ilay izy e. Dia mba hoe mi-passe tonga hatrany amin'ny tsy haiko hatrany amin'ny praiminisitra hatrany amin'ny filoha hoe nisy nahita famonoana moka ohatran'izao tsy haiko tsy haiko. Fa inona ny zavatra misy eto Madagasikara? Ireo mpampianatra mpikaroka ireo ny zanako tompoko manao siansa, mpampianatra professeur any Ankatso eny mahavita ohatran'ny hoe voasary izany ataonao mamoa amin'izao. Ma- tena hoe tena tena hoe mikaroka e! Fa tsy meny tsy men'le olona lanjany le zavatra le olona mikaroka e! Inona moa izany no antenaina? Marina fa iza ary no mampianatra an'le tanora? Le olona tsy menao hasiny, tsy menao lanjany. Bac plus firy ny professeur dia enao ary mpiasa miala tsiny fa tsy hoe miala ny hoe mivoaka ny sortant ny enam sy ny ohatran'izany fa zany ange be karama lavitra noho ny olona tokony tena handray karama betsaka e! Fa miditra any amin'ny fitsarana any amin'ny mpitsara ohatrinona ny karama? Kolikoly ny idiranao any amin'ny fitsarana, ianao ve mieritreritra zavatra ho tsara nefa olona kolikoly, iarahana hita ireny dossier nidorana be dia be tamin'ny resaka fitsarana, tiako tenenina iza no manapotika an'izany e? Tanora ange no manao concours hanao an'izany rehetra rehetra izany e! Izany hoe misy rafitra lo mihitsy izany eto Madagasikara e! Izay ange ilay tena olana e! Tsika mantsy mitsara mijery an'ilay tanora hoe ahoana fa io fototra fampianarana io dia lo ilay rafitra rehetra rehetra dia any izany no tena raha hoe manaiky aho izany hoe ilay génération ireo an mila harenina fa ny marina be hoe tena ilay ary amin'ilay ankizy ary izany amin'izao dia efa tokony efa manomana e! Ohatrany hoe nahavita ry bolida, nanao baolina, ny Barea reny, ry Faneva sy ny sisa fa efa mila manomana relève mbola aty amin'ny 12 ans sy ny 14 ans raha te hahita ohatr'ireny. Dia ohatrohatran'izay izany ilay zavatra misy eto Madagasikara e. Jerentsika hoa izay no tena marina, lasa loham-bizina izany ny amin'izao aloha. Mila mpitondra tena manana vision tsika fa tsy hoe vary herintaona vao maniry, vao vokatra. Izany ange, miala tsiny raha hiteny an'ity, ny Amiral Ratsiraka ange tompoko ka tena nanana espion tena mahay ny zavatra rehetrarehetra eto Madagasikara e. Mpanolotsaina izany tena feno izy. Ary ohatran'ny hoe raha miresaka an'izany Amiral Ratsiraka ianao, ohatran'ny hoe voafihany daholo ny domaine rehetrarehetra, fa inona ny antony a? Asian'olona daholo daholo ny domaine ary manome ny ny zavatra rehetrarehetra hoe inona ny information tokony ho fantatro mahakasika an'ity dia tsy miteniteny foana zany izy. Dia za any zany tsy haiko e, tongatonga fotsiny eo amin'ny fanjakana ianao. Mankasitraka tompoko a! Eny tompoko, mankasitraka. Angamba ny zava-misy, tena zava-misy ilay izy hoe eo amin'ilay resaka, ilay resaka soutenance niresahan'ny namantsika teo fotsiny resahako kely vetivety fotsiny dia avy eo tsika miaraka amin'ny pasteur Dina. Zao manko ilay izy a, be dia be ireo ankizy ireo any anatin'ireny soutenance ireny any manana projet de na zava-misy ihany koa ary misy nge deuxième année amin'ny informatique fotsiny ohatra akaiky be zavatra efa hitako hoe tovolahy kely mbola mpianatra vao deuxième année nefany a mahavita zavatra goavana be de zao foana manko le zava-misy eto amin'ny tanàna aloha zany zavatra ohatr'izao hoe rehefa mahavita zavatra tsara, anisan'ny nisy mpiara-mianatra taminay zao aloha tena Inona ny zavatra nataony rehefa vita ny fianarany niaraka taminay dia samy vita dia izy nanapa-kevitra ny andeha hivoaka any ivelan'i Madagasikara. Hitako hoe tena mahay tena mahay izy. Inona ny antony? Ny voalohany indrindra, ny manam-pahaizana eto amintsika tsy omena sehatra. Lasa tsy mahazo sehatra ilay tanora manam-pahaizana eto amintsika. Ny faharoa manarak'izay ihany koa, ny antony anisan'ny tena nandehanany nivoaka. Izay efa noteneniny tamiko mihitsy ozy izy hoe tsy misy mahavita mahaloa ny karamako ozy izy eto Madagasikara raha ny fahaizana ananako. Dia zao nefa ny zava-misy, ilay manam-pahaizana antsika eto raha toa ka haintsika mitrandraka anazy, tokony hahavita zavatra be ho an'ny firenena izy. Fa maninona kay? Firifiry ireo tanora gasy manam-pahaizana ireo no alain'olona any ivelany? Apetrao tsara fa raha mahakasika ny ireo hoe medaly azontsika sy ny be dia be ireo hoe ny Malagasy ny tompon-daka, Malagasy ny tompon-daka, firifiry moa izy ireo? Betsaka anie ireo e! Fa tsy misy mpanohana, tsy misy mpijery. Fa raha mba hay no mijery sy manandratra an'ireo gasy izay manam-pahaizana eto amintsika ireo an, mety hanova zavatra betsaka eto amin'ny firenentsika mihitsy izy ireo. Fa raha mijery karazana soutenance be da be tena misy projet be da be tena vitan'ireo ankizy ireo, tena betsaka, tena betsaka, tena betsaka. Fa saingy hody tsy hita ilay manam-pahaizana. Mety hoe hita ihany fa tsy rarahiana tsotra izao satria raha iny no tohanana sy ho avoaka eo de matahotra hoe ah fa sao de ananina eo ty raha mahita an'izao eo, sao de ananina eo ty na sao de ananina eo ty. Mahery iray minitra ny amin'ny 8 ora sasany, mahery iray minitra ny amin'ny 8 ora sasany a, de hiaraka amin'ny pasteur Dinantsika aoriana izay kosa manaraka an'ireo hira izay anisan'ny angatahanareo de miverina ety antsika ao anatin'izay alina fampizara izay a. Tena ho avin'ny firenena marina ve ny tanora?